Faly miarabantsika ny tokantrano indray amin'ny ity hariva ity ary manasantsika naraka ny vaovao amin'ny farany. Anisan'ny nisongadina nandritry ny filan-kevitry ny minisitra omaly ny fisokafan'ny sisin-tanin'i Madagasikara manomboka ny 13 Oktobra ho avy izao. Ankoatra izay anefa dia maro ireo fankatoavana noraisina, nisy ihany koa ny fanendrena tompona ndraiky mpanjakana ambony. Andeha arahantsika ny andindiny. Ankoatra ny fisokafan'ny sisin-tany dia nisan'ny nakatoavana nandritry ny filan-kevitry ny minisitra omaly ihany koa ny fidiran'ny Madagasikara ao amin'ny Safe Travel Stamp mba hisitrahany ny maha-toeram-pizahan-tany azo antoka azy mikasika ny Air Madagasikara manokana dia nakatoavana ny fidirana amin'ny antsoina hoe procédure collective d'appurement des passifs satria dia efa manodidina ny 20 tapitrisa dolara ny trosan'ny orinasa. Nakatoavana ny fikonadoha iraisam-pirenena momba ny arena voajanahary sy ny fahasalamana izay ho tonsaina ny 7 ka hatramin'ny 1 ny volana novambra ao Mahajanga. Nakatoavana ny fandraisan'ny fanjakana tany ireo intrants de santé sy fitaovana natokana ho an'ny ameana ny atsimo avy amin'ny UNICEF. Nakatoavana ihany koa ny fandraisan'ny fanjakana tanana ny DTI amin'ny fampidirany omni sy ny fitaovana spectromètre gamma portatif. Horaisin'ny fanjakana ihany koa ny aba sy ny etra mifandraika amin'ny fanafarana ireo fampitaovana sy fitaovana ilaina amin'ny ady amin'ny andriambalala. Nisy ihany koa ny fanendrena tompona ndraiky mpanjakana ambony nandritry ny filan-kevitry ny minisitra omaly. Anisan'izany ny fanendrena Andriamatoa Arandrianjafindrina Jean Roger ho gouvernora ny faritry Betsiboka, notendrena Isana Vonjomaika ny andraikitra tale jeneraly ny orinasa Jirama kosa Andriamatoa Daniel na Rivo. Iroso amin'ny fanokafana ny lanitry Madagasikara ny fitondram-panjakana ankehitriny efa nahazo fankatoavana avy amin'ny OAC Madagasikara amin'ny fisokafan'ny abakabaka. Vinavinaina nanomboka ny 13 Oktobra aty amin'ny ranomasimbe Indiana ary ny 1 Oktobra ny vol long courrier. Norbert Akotomalala. Tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra omaly fa iverina isokatra amin'ny Eropa ny abakabaka Madagasikara miaraka amin'ny Air Madagasikara sy ny Air France. Afaka miditra ihany koa araka izany ireo vol charter avy any Milan, Roma, Eropa makany Nosy Elville. Mikasika nisidina ny vol long courrier Eropa dia anomboka amin'ny 9 Novambra 2024. Nankontavina ihany koa ny fisokafan'ny lanitry Gasikara amin'ny sidina eto anivon'ny ranomasimbe Indiana, Maurice Madagasikara izay endriketany Air Mauritius sy ny La Réunion Madagasikara miaraka amin'ny Air Austral ka vinavinaina amin'ny 13 Oktobra 2024 izao no iatombohan'izany. Ankoatra ny évacuation sanitaire dia mila autorisation spéciale izay ankatoavan'ny Prime Ministre sy ny filoham-pirenena ny fidiran'ny jet privé na ny sidina tsy miankina manokana. Mikasika ireo fepetra mifandraika amin'izao fisokafan'ny abakabaka izao kosa indray. Andoavam-bola manomboka izao ny test PCR izay atao amin'ireo olona rehetra miditra eto Madagasikara ka eo amin'ny 520 euro eo ny vidin'izany ary ampidirina ao anatin'ny vidin'ny tapakila na ny billet d'avion. Mikasika ny fibohana na ny confinement kosa indray dia aharitra iray andro na 2 andro zany mandra-pivaly ny test PCR izay atao. Ko raha negatif ilay mpandeha dia afaka mivoaka ny toerana anaovan'ny fibohana. Raha atao kosa ka positif dia manao fibohana 420 andro. Tsy maintsy oferana ny abetsaky ny isan'ireo sidina miditra eto Madagasikara fa tsy hitovy amin'ny vanim-potoana talohan'ny coronavirus satria noferan'ny OACI ho adiny 5 ny elanelan'ny sidina miditra amin'ny firenena iray. Nitondra fanampanazavana mahakasika ny fanokafana ny sisin-tanin'i Madagasikara izay voatapaka tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ny Prime Ministre Tsay Christian ary nitondra ny fanazavana ihany koa moa ny mikasika ny fitantanana ny orinasa Jirama fanazavana Jemim Daniel. Atao mendalana ny fisokafan'ny sisin-tanin'i Madagasikara hoy ny Prime Ministre Tsay Christian no mariny fa ireo firenena efa tsy voafaritra omena amin'ny coronavirus no iatombohan'izany. Zavatra iray lehibe dia zao ny fitram-panjakana dia manokatra miandalana ny sisin-tanitsika no efa nijerena zany ny fepetra maro isan-karazany izay tokony ameno ny fanapahan-kevitra maro isan-karazany reny. Tiako ny manamafy fa ny firenena izay mbola ahitana tany tranga mikasika ny coronavirus ty ambony dia ambony dia mbola ao anatiny ataontsika hoe firenena mena fa ny firenena izay klasitsika ho maitso izay ihany no afaka miangrany reny mpizahantany reny. Ray zay. Ny faharoa ny ara Madagasikara fantatra roa fa efa tamin'ny taona ela be
no latsaka anatin'ny izao lavaka misy azy zao tadidinareo a fa nampidirina teto ny Lufthansa tamin'izay fotoana zay a dia kabinetra vahiny nasaina nitantana ny Air Madagascar tamin'izay fotoana zay. Tadidinareo a ny Air Austral nasaina nitantana ny Air Madagascar. Efa ny tamin'ny taona maro dia maro fa tsika amin'izao fotoana zao a hitady vahaolana tena maharitra atsika. Anisan'ny vahaolana tena maharitra dia ahoana aloha ny arovantsika ny fitaovana sy fananany Air Madagascar. Nisy ny aratsian'ny fitantanana teo amin'ny orinasa Jirama raha ny nambaran'ny Prime Ministre raha nanontaniana mikasika ity orinasa mpanjakana ity ny tenany. Zavatra tiatsika apetraka dia zao. Io Jirama io dia anisan'ny orinasa ihany koa ohatran'ny Air Madagascar to anatin'ny taona maro dia ratsy tantana. Miezaka tsika amin'izao fotoana zao manitsy an'izany aratsian'ny fitantanana zany. Tanora teo moa izy fanapa-kevitra ihany koa ny raisina mahakasika fitantanana zany vao omaly. Itsika zany dia mametraka mazava tsara tsy azotsika terena ny fitram-panjakana andovola zay tsy voalohany Jirama any amin'ireny fournisseur na ny prestataire miara-miasa amin'ny Jirama reny. Ny tiatsika apetraka dia zao ohatra ka misy facture ny Jirama zay lazaina hoe fa solika no voakasika an'ireo facture ireo na hoe électricité no vidiny Jirama ankoa vidiny Jirama mikasika an'ireo dia tsy maintsy jerena amin'ny atsipriny ireo. Tsy maintsy jerena amin'ny atsipriny ireo. Ary mila fandraisana andraikitra ao anivon'ny Jirama zany satria misy tompona andraikitra ao anivon'ny Jirama natao hitantana ny Jirama, hitantana amin'ny fahombiazana ny Jirama. Marina fa manomboka ny 17 volana Oktobra izao no iverina hisokatra ny sisitany Madagasikara izay atomboka amin'ireo nosy eto amin'ny ranomasimbe Indiana raha toka amin'ny 9 volana Novambra kosa ho an'ny Eropa. Zava-dehibe ho an'ireo mpiantsehatra amin'ny resaka fizahan-tany ny fivoahan'ny sisitany etsikelikely izay tapaka nandritry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Naneho ny heviny mikasika izany filohan'ny filan-kevim-pitantanan'ny CTM na ny Confédération du Tourisme de Madagascar, Claudia Rasulsansi, Mamra Samuel. Ny sehatra tsy miankina manontolo sy ny toe-karena amin'ny ankapobeny no nitaky ny fisokafan'ny sisitany miandalana na progressif ka zava-dehibe ny fanapahan-kevitra nandritry ny filan-kevitry ny minisitra Omaly. Faly dia faly tokoa moa zany ny sehatra ny fizahan-tany fa tsy ny sehatra na ery fotsiny moa zany fa sehatra tsy miankina rehetrarehetra moa zany satria ny économie manontolo no nitaky an'io fisokafan'ny sisitany io. Dia tena faly zay satria nisy ny eno ny proposition namokatra ny fiara-miasa, ny fiara-midinika izay natao nandritra ny zay volana vitsivitsy lasa teo zay. Fepetra samihafa no tsy maintsy raisina mialohan'ny isokafan'ny sisitany izay. Ankoatry ny fepetra izay efa raisin'ny fanjakana toy ny test PCR, dia misy ny andraikitra samihafa no raisin'ireo mpiantsehatra amin'ny resaka fizahan-tany toy ny fanamafisana ny traikefa, ny fanaovana vaksiny raha tsy hitanisa afa-tsy ireo. Dia tsara ho fantatritsika rehetra zany fa mila eo amin'ny enim-bolana eo zay zany ny zavatra miseho zany ny eran-tany rehefa mamerina mivarotra destination indray zany ny firenena anankiray satria ireo agence de voyage, tour opérateur any andafy ireo na ireo mpizahan-tany ireo dia mila fanomanana ry zareo ay ok misokatra indray Madagasikara ho avy zay fa amin'ny vacances mety hoe mois d'avril na amin'ny grande vacances amin'ny herintaona dia manomana an'ilay voyage zany zareo. Zay zany ny resaka hoe mpizahan-tany mpanao vacances zany loisir. Fa ny mety ho avy ary tena hoe andray
tena hoe mahazo tombontsoa zany amin'le fisokafan'le izy ankehitriny zao amin'ny volana oktobra sy novembre zao dia ny diaspora malagasy sy ireo voyageurs professionnels moa zany no fetsoana azy resaka hoe missionnaire, consultant, partenaire, fournisseur ohatr'izany zany zay miara-miasa amin'ny orinasa atsika eto Madagasikara. Tsy niandry ny fanambarana mikasika ny fisokafan'ny sistany ny Confédération du Tourisme de Madagascar na ny CTM dia efa nandinika ny paikady anarenana ny sehatry ny fizahan-tany izay ampahafantarin'izy ireo amin'ny farany ity volana oktobra ity. Namitahiraka tany Italia ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy Patrick Rajoelina ny faha-enina ka hatramin'ny 10 oktobra teo. Ankoatra ny fionana tamin'ny ministry ny raharaham-bahiny afrikana sy ireo tompon'andraiky mpanjakana tao Italia dia nanatrika ihany koa ny Italia Africa Business Week ny tenany tato-baovao Claudia Rasolson sy Mamra Samuel. Zava-dehibe eo amin'ny sehatra ara-diplomatika, ara-politika ary ara-toekarena ny dia izay nitanterahany ministry ny raharaham-bahiny malagasy Patrick Rajoelina tany Italia farany teo raha nitatitra nataony niaraka tamin'ny mpiara-miasa aminy androany. Tao anatin'ny fionany tamin'ny ministry ny raharaham-bahiny italiana dia niresaka ireo zavatra rehetra ahafahan'ny firenena tota miara-miasa andriamato ministra. Anisan'izany ny fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny lafin'ny fisintomana ny fampiasam-bola vahiny. Izany dia ho atao amin'ny alalan'ny fifampiraharana ara-diplomatika ho fiarovana sy fanasongadinana ny atao hoe fampiasam-bola vahiny mitsinjo ny fampandrosoana maharitra. Eo ihany koa ny fijerena ny fahafahana mamorona na mametraka ny atao hoe chambre de commerce izany hoe atomboka amin'ny fikambanana aloha le izy fikambanana malagasy italiana izay vondronan'ireo mpahandraharaha malagasy sy italiana mba ahafahana manamafy ny fifandraisan'ireo mpahandraharaha sy ny orinasa malagasy ireo amin'ireo orinasa sy mpahandraharaha italiana. Taorianan'izany izy dia niona tamin'ireo ministry ny raharaham-bahiny maro avy aty Afrika ary tamin'izany fotoana izany no nahafahany nanohy ny asa izay ataon'ny ministera ny raharaham-bahiny ao amin'ny lafin'ny fitakiana ny nosy malagasy fanohizana ny asa atao andriamato filohan'ny repoblika ary fampahafantarana fa te hijoro ary te hanohy ny ezaka rehetra ny fanjakana malagasy mba hanohizana an'izany fitakiana ny nosy malagasy izany ary izany dia ho atao ao anatin'ny voliera iombonana eo amin'ny Frantsa sy Madagasikara. Nandray anjara ihany koa tamin'ny hetsika Italia Africa Business Week ny ministry ny raharaham-bahiny izay fionambe ny mpandraharaha. Tamin'izany fotoana izany no nampahafantarany ireo sehatra rehetra izay ahafahana mampiasa vola eto Madagasikara. Anisan'izany indrindra ny taozava-baventy, ny angovo, fa eo ihany koa ny sehatry ny fizahan-tany ary ny fambolena izay fantatsika tsara fa tena ilaina tokoa amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Ny fanamafisana ny diplomasia miany toekarena, ny fanamafisana ny fifandraisana amin'ny malagasy ampelezana, ny fijerena kaiky ny famirapiratany Madagasikara ary ny fametrahana ny akademia diplomatika no navotry ny ministry ny raharaham-bahiny nandritry ny fionany tamin'ireo malagasy monina ao Italia. Nampahafantarina ihany koa ny tombozotry amin'ny fanatanterahana ny diplomasia maro lafy ary nisy ihany koa ny fionana tamin'ny FAO tany antoerana. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique, optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, proposent une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. Namoaka fanambarana ny voamera hitambarana amin'ny sanany fikarakarana ny fifidianana bromaharitry ny olafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara nanamafy ity voamera ity fa anatanteraka ny fifidianana amin'ny sabotsy 12 oktobra ho avy izao. Vola Ravoafy sy Tsira Kotoarsa.
Ny voamiera itambarana misana ny fikarakarana ny fifidianana ny bromaritry ny holavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara dia manamafa ho tanterahana ny sabotsy fa 12 ny volana oktobra ho avy izao ny fifidianana ny baovao ny OJM manomboka amin'ny 7 ora maraina no isokatra ny birao fandatsambato ary mikatona amin'ny 4 ora tolakandro eny amin'ny renivohiparitra no isy ny birao mpifidianana ka ireo voamiera isam-paritra no mandamin'izany ho an'Analamanga manokana dia etsy amin'ny trano fivoriany ny Commission nationale pour l'UNESCO eo Antanimena no isy ny birao fandatsambato ny karapanondrom-pirenena no atota taratasy entina ahafahana mifidy no marian'ny voamiera itambarana misana ny fikarakarana ny fifidianana ny birao maritry ny holavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara kosa nefa fa ireo voasoratra ao anatin'ny lisitra ireo mpanao gazety mahafeny fepetra navoaka ny volana septambra no afaka mandray anjara amin'ny fifidianana ny 14 oktobra ho avy izao. Naneho fahavononana hitondra amin'ny fiantrehana ny fifidianana amin'ny sabotsy izao ny lisitry ny kandida Monica Asimbola androany teny amin'ny PKO anatsara raha metraka amin'ny asiny ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety no fanampin'ny kandida ho filohan'ny OJM andeha arahintsika vola ravoafy sy Tsirakotoarsan. Anatsara ary ametraka amin'ny asiny ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety no fanamby ary asa ho tonsain'ny lisitra tarihan'ny Monica Asimbola kandida amin'ny fifidianana ho lavitry ny mpanao gazety nambarany nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety androany teny amin'ny PK0 Soarano fa mandalo fotoatsarotra ny asa fanaovan-gazety ary ny firaisakina no ahafahana mitondra fanavoazana amin'izany. Nanyo heviny ihany koa momba ny fisian'ny horonam-peony ny elika amin'ny tambazotra tserasera sy tamin'ny Aino Manjery i Monica Asimbola. Andrira aloha mampalahelo le tontolon'ny asa fanaovan-gazety raha tena hoe asa fanaovan-gazety koa ve ny atao. Misy ilay lalàna mifeny etika sy ny déontologie hoe tsy azo avoaka ny feon'ny olona raha tsy nahazahoana lalana avy any aminy. Eo ihany koa moa ny hoe fangalana horonam-peo antsokosoko sy fanaovana ampitaka toy izany dia mahagaga ihany mampametra-panontaniana hoe inona ny tanjona tsy nahatongavana ao anatin'izany. Tamin'ny kitsipo, tamin'ny fotsotra amin'ny mahampinamana no nanatonana ahitadiavana hoe vahaolana ny amin'ny fiombonana andraisana fanapahan-kevitra ho an'ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety. Lefy ny voa nefa no azo satria dia fakana tsokosoko ny feo no ny andranao dia manahirana ihany izany zavatra izany hoe izay ve ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety ho ajoro eto amin'ny firenena ary ny raharaha tokantranon'ny mpanao gazety lasa miahaka an-dalambe noho ny fisiany ireny toe-javatra ireny. Eto aloha dia misaotra ny maro ao anatin'ny cellule de crise izay tsy makasitraka velively ny fomba fihetsika toy ireny. Ary rehefa natao ny fanadihadiana tamina sehatra maro samihafa dia nahitana hoe tena misy mercenaire ao anatin'ny asa fanaovan-gazety satria atao fitadiavam-bola hanaovana chantage ilay horonam-peo fitakiana vola aty ambadika izay ananana pirofo moa zany zavatra izany dia mampalahelo ihany hoe ahoana ary ty tontolon'ny asa fanaovan-gazety ty itsika samysika zany dia efa tsy hifampatoky ahoana no atokisan'ny mpanara-baovao ny vaovao avoakatsika raha isika mamely apitaka toy izany dia anao ahoana ny fiantraikan'ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara nefa manetana satria fiombonana ny joroana mbola azo atao ny miombona. Izay no anton'ity fananganana ny corps du métier de journaliste ity izay vina raha miasa amin'ny Nzaka Serge kandida izay nirotsaka ihany koa fa noho ny fahitana ny tena hoe rotsaka dia nisitona ny firotsahako fidiny hoe tena hery lehibe ho antsika mpanao gazety ty fananganana ny corps du métier ity. Anisany ho tanterahany ihany koa ny fametrahana ny corps de métier des journalistes ka anisany iara-iasa akaiky ny OJM ao anatin'izany sy ny mpanao gazety Nzaka Serge. Dia zahantsika ho tafapetraka amin'ny taona 2020 sy 2021 lalana roa ny atongavantsika amin'ny na tsika hitondra an'io eny anivon'ny antemera-pirenena na hoentintsika amin'ny alalan'ny filan-kevitry ny minisitra izy io fa misy ny dingana izay tsy maintsy arahana dia amin'ny taona 2020 sy 2021 farafatarana dia zahantsika ho tafapetraka satria any koa misy ny session parlementaire vao raha hoentintsika ty amin'ny assemblée nationale le izy dia mianay tsara zany ara-teknika fa izay menadady ny resaka hoe inona lalana fo indrindra azahoantsika
mametraka an'izay ny rarina dia ao anatin'ny efa taona izay itondran'ny lavitry ny mpanao gazeta raha fidinareo zato isanjato izy raha tianareo ny akord sy ny fandarana azy dia ho maromaro filamatra efa nentinay moa izay entin'ny candidat monika ihany koa dia ny hoe anao tsy natao nefa tokony natao ary izay atao ny tenenina izay tenenina dia atao izay ny tsy anitaranay akoatr'izay efa nolazainay fa mbola ho avy ny hafa fa tsy ho lazainay. Nanatanteraka fiolana tamin'ny mpanao gazety androany ny lisitra tariany Monika Asimbola fotoana izay nizarany ny candidat ny vinanasany ary noenoiny ny etaetany mpanao gazety. Lavon'ny mpitandro ny filaminana tetsy Tanjombato ireo jiolahy izay nanafika sy namono olona tetsy Anosibe dratehaka tetsy Andranomena ihany koa ny lehilahy iray izay mpangalatra moto andeha arahantsika ireo vaovao tapatapany. Jiolahy mitambasy miisa 3 no lavon'ny balin'ny polisy tetsy Tanjombato anisan'ireo jiolahy nanao fanafiana amin'ny tampidiny ka nahafaty olona tetsy Anosibe ireto jiolahy lavon'ny polisy ireto. Ankoatr'izay dia fantatra fa mpanamboatra basy vita gasy ary mpamatsy fitaovam-piadiana ireo olon-dratsy mpanao fanafiana eto an-drenivohitra izy ireo. Nandritra ny fifampitiafirana no nalavo azy 3 ka mbola hita teny aminy ny basy miisa 4 miaraka amin'ny bala maromaro. Lehilahy iray mpangalatra moto tratra tetsy Andranomena efa mivoatra ny fomba fangalaran'ireo olon-dratsy araka ny fantatra dia efa manana fanalahidy passepartout ity mpangalatra ity efa mitondra aro lohany anaty kitapony ihany koa izy ka raha vao mipetrapetraka ny tsy misy manaramaso ny moto dia velominy torian'ny tompony mihitsy izy. Nahitana finday maromaro koa teny amin'ilay mpangalatra tratra tetsy Andranomena. Nodorandreo dahalo 530 ny tanàna atao Antsolabato Ambonanana vakina karatra akoatr'ireo trano fonenana dia maikila ihany koa ny moto sy ny sarety. Lasan'ireo dahalo ny ombo miisa 10 nandritra izany fanafiana izany. Mbola anatin'ny fanenjehana sy fanaranjy ireo dahalo ny fokon'olona araka fampitavaovao farany dia omby 3 hatreto no efa tafaverina. Anisan'ny ireo mponina izay sahirana amin'ny famatsin-drano ireo mponina ao Iosy renivohitra ankehitriny noho ny haitany satria dia ritra ny reny rano Iosy ka tsy misy azo ampiasaina intsony. Misy ny fijerem-baolana nataon'ireo tompon'andraikitra ao an-toerana ny andindiny izay no andeha arahintsika eo amin'ny sariny Jemy Mara Daniel. Noho izay fasahirana ny mponina ao Iosy amin'izay resaka famatsiana rano izay dia miara-miasa ny governoran'ny faritra Irombesy ny ben'ny tanàna ao an-toerana ny fitalevam-paritry ny rano ny fidiovana sy fanadiovana ary ny ASM tompon'andraikitra mpitantanàn-drano. Mandrapitany ny vahaolana maharitra dia famatsiana rano amin'ny alalan'ireo siniben-drano azo afindrafindra isam-pokotany no atao amin'izao fotoana izao. Napakevitra hoe andaotsika hijery siterna ahafana mba mizara rano amin'reto vahoakantsika mijanona eto. Ka izay zany no antony ity satria izay amin'ny fitondram-panjakana dia tsy mitsahatra ny mijery atsika vahoaka amin'izay problème atsika izay ka ny bidon raiky moa zany dia dralazato mety efa hainareo angamban'izay dralazato bidon raiky dia mba tokony hoe tsy tokony hiaty satria tsy samy hazo aby tsika iaby io. Raha ohatra zany tokantrano raiky tokony farafabeny bidon enina isaka ny tokantrano satria raha ohatra ka hoe bidon 10-20 ataontsika ho raiky manakory koa tirany koa zany amin'izay so dia tsy mahazo koa ny ilany ka aleontsika mba mifampitsinjo ao anatin'izay famonezantsika rano izay. Nankasitraka ny vahaolana aroson'ireo tompon'andraikitra ireo ny mponina entina matsina ny rano ao amin'izy ireo. Pesepona eto Sarafidy dia fandry satria voavonjy amin'ny rano afapoana isirairay aby eto Sarafidy dia misaotra besaka madame gouvernora dia misaotra besaka nareo mpanaradia fa afapoana ay fa dia velom-bolo tokoa zahay manana reny manana ray aman-dreny manana anareo dia Andriamanitra manakare-pasoavana ne hameny soatrany aminareo autorité rehetrarehetra izay nandrindra izao zavatra izao makasitraka tompo. Tsy hijanona eo amin'ny vahaolana vonjomaika anefa ireo tompon'andraikitra fa efa mijery sahady kosa ny vahaolana maharitra raha ny fanazavany lehiben'ny sampandraraparitry ny rano. Izy moa zany efa vahaolana tadiavina efa elaela ihany. Vahaolana vonjomaika tena tadiavina amin'ny fisidarana resaka rano olana momba ny rano eto amin'ny tantaran'ny eto. Azo antoka ny fahadiovana sy ny kalitaon'ny tolotra eto hoy ny talen'ny ASM mpitantana ny rano ao Iosy. Nitrangana aitrano goavana ny tao amin'ny fokotany mahafasa farafangana ny 20 oktobra lasa teo. Amin'izao fotoana izao dia mbola efa manomboka miverina amin'ny laon'ny fiainan'ny mponina any an-toerana. Andeha arahintsika vola ravo avy sy Tsirakotoarso.
efa manomboka miverina amin'ny siaina ny lavanandro ireo mponina traboina ao amin'ny vokotany sy mahafasa farafangana amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny mpitondra fanjakana maro ireo fikambanana ary ny olon-tsotra no mijery manokana ny fiainana ara-tsosialy anampiana azy ireo tao anatin'ny aitrano ny trangata-ny antoerana. Ankoatra n'ireo tranon'olon-tsotra mahery ny 700 kilany afo nisy ihany koa ny tranobena mpanjaka no lasa lavelona teto amin'ity toerana ity. Nanao antsoavy izy ireo mba hanarenana ny tranombe ao amin'ny vokotany sy mahafasa farafangana. Miteny zao ny tena mpanjaka dia traboiny aby koa satria dia hita io etranombe ambadiky io misy 5 etramony ngavany may ary dia misy vanjilafo moa efa tafavoaka ty ka tadimy tao koa zany telefony zany iny nakataka telefony iny da lavo tamin'afo tao dia mbola eo am-pitsabonga anazy satria mayavina iny manontolo. Tonga nidina anjery fotony ireo olona mahitrano teo anivon'ny ministera ny asa sy ny fampananana asa, ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy sy ny KNAPS izay notarian'ny ramatoa minisitra Gisèle Arnampy, pia ny faritra Atsimo Atsinanana sy ny tale général-ny KNAPS avary menaka jiro voamaina ary atafo sy simenitra no natolotra izy ireo tamin'izany. Tegna namtorana avy dia fagnafony resitra avao. Da ngetan-dragno tegna masitraatra. Inday le fagnaigna ni de fagnapiagna amizay nanay sakala nandray ngandro hoanina ame maraina ame koza tamy may tragno may da indreo eky namozomozo anay nanay naraigny ka vava amizay indreo nagnaty fagnapiagna aby misy avay sakafo da fatorianay atoa le labasy atoa satra nareo nagnome fanapiagna de lasiteo zany da senazy raha witrakay. Nisy ihany koa ny fijerena manokana ireo zokiolona izay mpandrafisondrononono ao amin'ny KNAPS tao anatin'ny zoolozy izao. Nanambara ihany koa ny ministra Pia fa hojerena manokana ireo taratasy mombamomba n'ireo olona izay may tao anatin'ny zoolozy izao toy ny diplôma. Mirary tsara sika manomboka amin'izao mba hampiarina tanàna koa ny eritreretintsika da hoakonofinofy izao zavatry rehetra hitasika zao lefa farafara ao da hitadiavasika hevitro mba sisian'io mba samby mitandrina rehetrarehetra mba tsapisiny tragnombay marina fa misy raha samoropofy izy mba ilaigna avao koa magnano fitandremagny. Ratsaivana ny zoma 9 oktobra lasa teo no nitrangan'izany aitrano izany fianakaviana Anarivo no tsy manan-kelofana trano mahery ny 700 no lasa lavenina ary olona iray no namono aindy tamin'izany. Nasipana-vaozana ny karne pokotany eto Antananarivo renivohitra androany no natomboka tamin'ny fomba ofisialy ny fizarana izany isa-tokantrano Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsan. Manaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia ary tsy azo anaovana osika ny karne pokotany vaovao raha ny fanamariana no etsy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany sy nandritra ny fanombohana ny fizarana karne pokotany teto Antananarivo renivohitra. Ireo fokotany dia nomena solosaina ahafana manao ny taratasy-panjakana voarakitra anaty solosaina ny hita ao anatin'ny karne pokotany rehetra. Io tsy afaka mihitsy io hoe anaovana osika fa tsy maintsy misy an'io zany vao karne pokotany manana ny hoe tena original. Dia eto ambany eto indray misy ny QR code. Dia io QR code io zany samy manana ny azy ny tokantrano rehetrarehetra samy manana ny azy fa vao scanenao io QR code io dia fantatra hoe iza ny loham-pianakaviana, iza ny tompon'ity karne pokotany ity. Ary raha misy ny fifandramonina dia tonga dia hita ao anatin'ity zany hoe ny olona rehetrarehetra zany dia hita ao anatin'ity iza ny fianakaviana, iza ny maty, iza no tsy ao amin'ny fianakaviana intsony, iza ny olona vaovao ny hita ao amin'ny fianakaviana, iza ny olona teraka vaovao zany zavatra rehetrarehetra zany. Zao ny teneniko anareo, zao ny zavatra ho ataontsika, zavatra manara-penitra ary zavatra manaraka ny modernisation ka dia atolotra anao ty izy moa ny anaranao Razafy Mahefa Julien, Razana Mahefa Julien meko anao zany ty karne pokotany ty aloha. Tombony ho an'ny vahoaka Antananarivo renivohitra ny fisian'ny karne pokotany vaovao hoy ny ben'ny tanàna Nainandria Tsitohainy. Ny fananana karne pokotany dia lalana iray mora ny asan'ny fitondram-panjakana ka koa mikendry olom-pirenena vonona sy vanina, olom-pirenena mananjo sy adidy isika rehetra amin'izao tetikasa izao. Mila mifampitsinjo isika malagasy rehetra ary mijery lavitra. Koa ny tetikasa ny karne pokotany izay apetraky ny président dia hitsijovana ny taranaka aoriana. Mora ny
fifamezivezeny sy ny fandrindrana ny fiarahamonina ary atsotra kokoa ny fifandraisana sy ny fifanakalozana. Isantatra ny fahazahoana ny carnet pokotany vaovao ny mponina teny amin'ny fokotany Ampifloa Ambody Rano, Ankorondrano Andrefana ary Ambatobe. 5.7 isanjaton'ny malagasy dia tsy misitraka jiro. Anisan'ny ezaka tanterahany fitondram-panjakana ny fampitomboana ireo olona manana jiro amin'ny alalan'ny fanaparitahana ny kit mora. Andeha arahantsika Vola Ravoavy sy Tsirakotoaso. Fanambo amin'ny fitondram-panjakana ny ampiakatra ny fisitrahana jiro isan-tokantrano hatrany amin'ny 5 isanjato raha toka mbola 12 isanjato ny tokantrano malagasy ihany no misitraka jiro amin'izao fotoana izao. Ahafahana manatratrika izany dia anisan'ny fepetra noraisina ny fanamaivana ny fampidirany jiro izay teo amin'ny 3 hetsy ariary hatramin'ny 4 hetsy ariary teo aloha, izay manana carnet pokotany sy adresy mazava dia afaka mampiditra jiro. Ankoatr'izay maimaimpona ny fampidirana jiro any tokantrano tsy mihoatra ny 30 metatra miala ny andrin'ny jiro no misy azy, ary sy ny kita izay sandaina 3 alina ariary azo ny tokantrano jifaina. Olona zany azontsika dia ilay branchement zany hoe jerevanao le branchement eo amin'ny tsy mihoatra ny 30 metatra miala amin'ny potoan'ny jirama dia atao maimaimpoana, zany hoe tsy mandoa an'le 300 000 na 400 000 ariary ny tokantrano fa atao maimaimpoana daholo ny branchement rehetrarehetra. Zany hoe tsy mila n'lay taratasy lavabe teo aloha hoe aiza ny permis de construire, aizany zao tsy misy an'izany. Fa rehefa manana adresy, mena adresy ary tsy maintsy mena fokotany adresy avokoa ny tokantrano rehetrarehetra dia mena misitraka an'izay branchement maimaimpoana zay. Ny zavatra rehetra kosa nefany tsy afaka atao maimaimpoana daholo mba manjary tsy mety, fa lay kit kosa iny no mba vidigny ary mino fa mba zakan'le tokantrano 30 000 ariary le kit. Dia le kit iny zany aiza moa le kit ao anatin'ilay izy meo kita anankiray any, ny kita ito zany no vidiny le tokantrano fa ny branchement, ny fil, ny fitaovana rehetrarehetra ito zany le kit ito. Ao anatin'ity kit ity dia hitanareo tsy mila mampiditra natao mihitsy ny amorana, tena tsara ny ty zavatra ty ry zareo esoriko mihitsy ny sachet fa mbola vaovao be izy ty matsy. Inona le kit? Le kit dia zao, ao anatin'ity fa misy disjoncteur, ao anatin'ity fa misy prise, ary ao anatin'ity fa misy chargena telefôniny, ao anatin'ity fa misy jiro. Zao le hoe zavatra manara-penitra ataotsika zao. Manara-penitra sa tsy manara-penitra? Mety sa tsy mety? Asotehaka marobe raha mety izy andray ny ilaza fa tsy lara-pamehany zao, izy andray ny ilaza fa tsy mety zao. Tsika dia miasa foana tsika ary tsy misy asakanatsika mihitsy anavitra n'ity fireneny ity. Zao le kit io zany matetika ianao raha mampiditra jiro taloha dia mbola maky électricien indray mavidy prise, mbola maky électricien indray mampiditra ny jiro, fa ny kit zany tonga dia efa misy jiro, efa misy prise anankiroa, efa misy chargena telefôny ary efa misy disjoncteur. Efa nozaraina ary nisy tamin'ny tokantrano izay tsy nanana jiro no misitraka ny kita androany. Nampiasa jiro lapsifôna. Lapsifôna hatramin'izay mbola tsisy courant mihitsy niditra atao aminao zany, mbola tsisy jirama mihitsy. Ya, dia zao hiditra amin'ny tokantranonao ny hazavana dia mba afaka misitraka an'izany hazavana zany ianao manomboka zao zany. Raha ny fantatra dia ho aparitaka manerana nosy ity kit vaovao ahafahany isa-tokantrano misitraka hazavana ity. Ny tanàna ambony eto Antananarivo dia tafiditra amin'ireo vakoka ara-kolontsaina UNESCO. Tafiditra ao anatin'ny paikady arovana sy ampisongadinana ireny toerana sy faritra voaro ireny. Ny fanatsarana ny endriky ny tanàna amin'ny alalan'ny foto-drafitrasa ifamezivezena. Vola Ravoavy sy Tsirakotoarsa. Ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministera misahana ny kolontsaina ny vakoka ary ny asa tanana ary ireo mpiara-miantoka aminy dia niezaka nandritra ny taona maro ampisongadina ireo faritra fiarovana ny vakoka ara-maritrano an-tanàn-dehibe ary amin'ny endriky ny tanàna.
misy ampanjy ho faritra anatin'ny ZPPAUB ity ny any amin'ny tanàna ambony izay voasokajy ho vakoka ara-kolotsaina any maha olombelona eo anivon'ny UNESCO. Tafiditra ao anatin'ny paikady arovana sy ampisongadinana izany faritra voaro izany ny fanatsarana ny endriky ny tanàna amin'ny alalan'ny fametrahana fototra afitrasa fifamoivoizana avy amin'ny tetikasa Analakely 7 izay endreketany ministera ny fanajariana-tany sy ny fananatanjy ary vatsiny ny fanjakana frantsay vola amin'ny alalan'ny AFD. Araky ny nambara teo le nitetikasa Analakely efa nanomboka tany taona 2024 tany ny asa voalohany efa tonga amin'ny dingana fahatelo tsika zao am'izao fotoana zao. Ny mazava-dehibe azy dia tena makasika an'ireo vahoaka ny fotony mihitsy araky ny hitantsika teo. Ny fitsidihana androany moa zany ny raha natao amin'ny maso frantsay sy ny agence française de développement sy ny solotena ny ministera ny raham-bahiny frantsay mba hita ifotony ny fampiasana an'ireo famatsim-bola zay hoentina hanampiana ny fanjakana malagasy indrindra ireo commune voakasiky ny tetikasa zay hitantsika teo fa tsy voatery ilay tetikasa misy ataoko hoe vola lehibe ihany no mitondra tombony mivantana ho an'ny mponina fa ireo tetikasa azo lazaina hoe salatsaran'olo zao tena mama fasiaranana be amin'ireo olona. Nitsidika ireo fototra afitrasa no tanterahany tetikasa Analakely 7 teny amin'ity faritra voaro eny amin'ny tanàna ambony ity ny ministra Ajo Andriananarivelo, ny masovoan'ny Frantsa monina sy miasa eto Madagasikara Andriamatoa Christophe Bouchard, ny solotenan'ny AFD Notariana Andriamatoa Yves Guiquet, talian'ny AFD eto Madagasikara Omaly. Tafapetraka tamin'ny fomba ofisialy ny rafitra miady amin'ny kolikoly izay napetraka eo anivon'ny fivondronana tantsa sahanala. Zava-dehibe tokoa ny adiny kolikoly amin'ny fitantanana ity orinasan'ny tantsa ity mba holovainjafy ny zavatra rehetra sahana ary ho fanajana ny etika. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy tetsy Anosy izay paikady isorohana amin'ny kolikoly izay no toanan'ny Bianco Lova Ramanantsoa. Nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy tetsy Anosy ny rafitra miady amin'ny kolikoly izay napetraka eo anivon'ny sahanala. Nametraka ny mazava-dehibe ny fametrahany io rafitra io ny sahanala mba ho antoky ny faharetan'ny asa izay sahaniny sy ho fanandratana avy ny soatoavina sy ny etika avoiziny. Nahatsapa ny tombontsoa haterak'izay ady amin'ny kolikoly izay ireo tatsapa-mokatra misy 7,000 mitsinjara amina fikambanana 90 sy federasiona 4 any anivon'ireo faritra misy 10 izay misy an'ny sahanala. Nisy ny fiofana, nisy ihany koa ny fanintana izay nomen'ny biro maliotena miady amin'ny kolikoly na ny Bianco. Nazavaina moa inona ny atao hoe kolikoly, ahoana ny endrikisehony zany kolikoly zany, indrindra fa ny aty sehy-piariana misy ny tantsaha, ahoana ny fisaoana ny amin'izay rehetra mety iseho ny fiantrekan'izay fametrahana rafitra lehibe izay dia ny fangararana sy ny fampandrosoana rovenjafy. Ny fametrahana izay rafitra izay sy ny fomba fitantana izay dia mitaky ny fanohizana ny adidy sy andraikitra amin'ny maha-olom-pirenena. Manoana tanteraka izay rafitra miady amin'ny kolikoly izay ny birao mahaloatena amin'ny sahanany ady amin'ny kolikoly na ny Bianco. Hoe ny olona mandahy tsy hanao kolikoly ihany no tanjona tiantsika ho trantrana raha manao fanabeazana. Fa indrindrandrindra ny tsy fandeferana raha mahita trangana kolikoly. Ary zany no tena hoe heverinay fa zava-dehibe satria raha mahita trangana kolikoly isika ka mampahafantatra an'izany amin'ny tompona andraikitra mifanandrify amin'izany mba ahafahana manokatra fanadiadiana manomboka eo ihany koa dia azontsika heverina fa ho resy ny kolikoly. Mazana mantsy ny ambety olona dia milaza aiza ny Bianco mahita an'ireto trangatranga isan-karazany reto. Dia ozy izahay lay angom-baovao na lay vaovao any amintsika tsiraray avy ndraindray tsy voatery ho tafapaka araka n'ilay hoe ataontsika hoe qualité na ireo fenitra na ny kalitao izay takiana mba hamadika izany angom-baovao zany ho azo anokafana fanadiadiana. Nomen'ny Bianco ho fampiofanana momba ny ady amin'ny kolikoly ireo olona mandrafitra ny comité éthique sy ny référent éthique ao anivon'ny sahanala. Izy ireo no anara-maso izay rafitra miady amin'ny kolikoly izay. Nanamarika ty lanonana fampahafantarana ny toto-tsaina TZM Carleton Anosy ty araka izany ny fanolorana mari-pakasitrahana azy ireo no ny hifahavitan'ny hifampiofanana.
entina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay manjaka amin'ny faritany Toamasina dia anisany fionana tamin'ny sefokotany sy ireo tompon'andraikitry ny commune suburbaine tamin'ny gendarmerie-pirenena androany andeha raha itsika ny fanady adina. Niakatra ny tany tsy fandriam-pahalemana tao Toamasina tatoato. Izany indrindra no antony ananganana dina iraisana rapetraka ifotony ny angava ao anaty fokontany ny rafitra ifehezana ny tsy fandriam-pahalemana atsangana ny andro masompokon'olona. Manoloan'izany dia niona tamin'ireo sefokotany sy ny tompony andraikitra ao anivon'ny commune rehetra ny avy amin'ny gendarmerie-pirenena androany. Aty amin'ny suburbaine ny Toamasina suburbaine atsika amin'ny fametrahana ny fandriam-pahalemana ifotony izay voalaza ao amin'ny rano voalohany izy io paix sécurité. Ny objectif zany dia ny ananganana dina iraisana eto amin'ny région atsinanana mihitsy dia be dia be zany ny fanentanana ny président fototany. Ireo président fototany ireo zany dia iverina any amin'ny fotony any satria namena anazy ny asiny, namena anazy daholo zany ny andraikitra amin'ny fanentanana ifotony, ny fametrahana atao hoe plan local de sécurité na ny ataontsika hoe dina ifotony izay fampifehezan'ireo fokotany ireo. Rakasitraka ny etsika tana maro ny fandriam-pahalemana ny ben'ny tanàna sy nametana ny vahoaka mba hifanometanana amin'ny mpitandro filaminana. Isarona manoka moa zany no nametrahana zao tana maro ny fandriam-pahalemana androany izay nirana amin'ireto tompon'andraikitra eo anivon'ny filaminana izay anisan'ny zava-dehibe satria mikaikay ny vahoaka tato anatin'ny fotoana izay vitsivitsy. Eto moa zany dia zava-dehibe ny antsoina an'ireo chef fokotany sy ny lefina ary ireo carte mobile miaraka amin'ny tompon'andraikitra. Ny mafisina teto ny fomba fiasa izay verina hamerenana ny laona ny fandriam-pahalemana ary ny commune Tamatave suburbaine dia efa miezaka amin'ny fanomanana ireo fitaovana ho an'izy ireo izay verina fa manam-pahaizana. Manao izay ho afany araka izany ireo tompony andraikitra isan-tsokajiny ary miantso ny fiara-miasan'ny rehetra amin'ny famerenana ny fandriam-pahalemana ao Toamasina sy ny manodidina. Mandroso hatrany ny fanatsarana ny tanàna ny Toamasina izay tanterahany ben'ny tanàna ao an-toerana. Taratra izany ny fanamboarana ireo lalana izay tena simba ao an-tampon-tanàna. Anisan'izany ireo lalana lehibe miisa 5. Idina ifotony nijery ny asa moa ny ben'ny tanàna omaly alarobia tato bavao. Anisan'ny ezaka nataon'ny ben'ny tanàna ny Toamasina ny asa fanatsarana ireo lalana izay tena simba ao an-tampon-tanàna ny Toamasina. Tafiditra ao anatin'izany ny fanamboarana amin'ny lalan-dehibe miisa 5. Idina ifotony nijery izany ny ben'ny tanàna omaly alarobia mialohan'ny fepitaona iafarana ny garantie izay nomen'ny orinasa nanamboatra ireo lalana ireo. Ny fanamboaran-dalana Tamatave dia azo lazaina hoe tavandavanandro karaha misy sangisangy hoe manjengitra fozana zany. Fa ny fidinana fotsiny zany dia mijery an'ireo lalana. Ity lalana ity zany dia maromaro ireo lalana 5 grand axes izy io zany namboarina tamin'ny 2020. Ho tapitra afaka herintaona zany ny garantie ireo lalana ireo zany dia misy fijerena ifotony zany hoe move ny lalana rehetra namboarintsika tamin'izay mitombo le lavaka sa tsy lavaka vaovao sa alohany tena hoe andraisana azy amin'ny farany zany amin'le hoe réception définitive zany. Mora simba ny lalana Toamasina noho ny fahanterany fotodrafitrasa ary ny toetry ny lalana mihitsy. Misy ny sosikevitra narosiny orinasa mpanao lalana manoloana izany. Dia lavaka vaovao foro satria efa antitra ny lalana tsika tsy leta fefetana zany mamela azy fotsiny zao fa lasa litatra zany ilay lavaka sika dia nanapa-kevitra zay aleo amparina daholo izay lavadavaka simba rehetra tamin'ilay grand axe fanomezana makitrano tehizy van'ny tamin'ny Toamasina van'ny Toamasina dia moa zany nanapa-kevitra satria maro tena manotsin'ireo lalana lavadavaka izay vaovao ny trano ho fitsinjovana ny vahoakan'ny Toamasina sy hanomezana sakafo madio azy ireo dia nisy ihany koa ny fiara-mientana fanadiovana ny tsenan'ny bazary kely izay nataon'ny commune Ambonivohitra i Toamasina sy ireo mpivarotra. Fiangonana ny fifankatiavana ary manentana foana izay amin'ny vahoaka ny tsena rehetra indrindra eto Toamasina zany mba hiara-iasa akaiky amin'ny commune satria tombontsoa ho antsika izy ireo ary fahadiovana ho antsika dia izay no tena matimatesana
hoe andao tsika iara-iasa andao iombona ao anatin'izany fandimo satria fa manao ezaka hita tokoa fa manao ezaka ny commune Beny Thomas izay taretiny misy Elenera dia zao atsika zany a dia fanampiana no atao ka efa nisy rindran-daminandro ny bazary kely amanontolo hoe raha fa feno baka io dia tsy tokony hagnary fakotsony atsika fa miandry ny baka vintandraiky efa nisy lamina izay ny fagnarahantsika tanaty février aoka zany hagnaraka an'izany daholo ny mpivarotra indrindra eto bazary kely. Maneho ny ezaka trano izany ny ben'ny tanàna sy ny ekipany anatsarana ny tanàna ao Thomas. Nototosaina tany Morondava ny atrikasa niarahana tamin'ny komite régional ny famokarana tantanam-pianakaviana malagasy na CRAF isan'ny diniana nandritra ny fotoana ny momba ny lalàna mikasika ny fananantany sy ny tan'olon-tsotra tsy vita titre sy ny olana momba ny famatsiana rano avy amin'ny barazy Dabara andeha arahantsika Lovaramanantsosy Mamy Rasoanaivo. Mahazaka mitondra rano hatramin'ny 420 metatra toratelo isa-tsegondra ny barazin'ny Dabara saingy any olana mipetraka dia tsy mahazaka rano afa-tsy ny atsasaka izay ny kanaly betonier ao afarany izay mirefy 5 kilometatra. Fantatra nandritra ny atrikasa niarahana tamin'ny komite régional ny famokarana tantanam-pianakaviana malagasy na CRAF atao Morondava araka izany fa miteraka olana ho an'ireo tany-tsampamokatra ny toerany izany nijoro vavolombelona ireo tantsaha mikasika izay fiantraikan'ny olana teraka ny famatsiana rano avy amin'ny barazin'ny Dabara zay. Ny rano dia aina ho antsika olombelona dia ny fahazahoana rano amin'ny mpamokatra tantanam-pianakaviana isan'ny nisafidian'ny taty amin'ny faritra Menabe ny komite paritra io mba hanaovana tisisika antsoavo ny mpitondra eotanivon'ny firenena ny filoham-pirenena ny prime ministre ny ministra ny fambolena isan'ny safidiany izay ny antsoina ny tompona andraikitra taty an-toerana mba hijery akaiky satria raha jerevana raha ny tantan'ny andritry ny fampizarana teto Androany dia manodididina ny 420 miliary any no tetibidin'ny vary hiakatra raha vita araka ny tokony ho izy io fitarihan-drano amin'ny alalan'ny tohodrano Dabara io ka io zany mba isan'ny angatahany aty amin'ny faritra mba ho atao manara-penitra ihany koa raha izay no ilazana azy satria ny rotsakorana efa miaina zara fa misy ny rotsakorana ny toetrandro miarahatsy araka ny hitantsika ny fiainan'ny rotsakorana fa eo koa ny foto-drafitrasa efa tany amin'ny taona mapolipolo ny ela tany no ireo foto-drafitrasa ireo. Isan'ny doniana nandritra ty atrikasa ty ihany koa ny momba ny lalàna mikasika ny fananantany sy ny tan'olona tsy vita titra na PPNT izay miteraka disadisa eo anivon'ny mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fambolena amin'izao fotoana izao. Faritra fahaenina tokotra ty anaovana atrikasa paritra anankiroa no lohahevitra lehibe mimpanjinina teto dia eo aloha ny fanampariahana n'ilay ho fantatry ny olona ilay lalàna vaovao nakatoavana teny anivon'ny teny mera-pirenena sy teny loha olona nampahafantarina io lalàna io ny mety hanohina ny lalàna teo aloha izay hoe ny tany ny olon-tsotra tsy vita titra ka no ajariana dia hiverina fa tompony nanajary dia teo ihany koa ny fanamorana ny karatany tany aloha zany ny fahazahoana karatany sy ny andraikitry ny fitsinjaram-pahefana ny commune. Raha io lalàna io anefa dia mahita ihany zahay somary misy fiverenan-dalana ihany amin'izay anjara toeran'ny commune ny andraikitry ny ben'ny tanàna ny lanjan'ny karatany izay dia mampafantatra izay izay lafin'izay isa faritra fahaenina ty ary manohy ny fitakiana miantso ny tompony andraikitra ty an-toerana mba hahafantatra ihany koa n'izay mety manohana ao anatin'izay lalàna izay. Izay ny anankiray voalohany atao ty faritra Menabe izay taorian'ny Haute-Matsiatra sy ny tany Iosy, Orombea sy tany Vakinankaratra tany Alaotra Mango. Fa nanamarika ty atrikasa tany Morondava ty ihany koa ny famakiana taratasy avy amin'ny tantsaha malagasy ho an'ny filoham-pirenena nataon'ny filohan'ny CNAF ao Menabe. Notikanana androany niakany fitaizana Zazakamboty Gendarmerie eto Maharemana Fokotany Morafeno Sud commune ambanivohitra Rivomamo faritra Itasy 420 kilometatra miala amin'ny renivohitra moa no misy ity akany ity izay fitaizana ny zanak'ireo zandary izay lavo Ampernasy nanatrika izany teny an-toerana ny Premier Ministre lehibe ny gouvernement Tatsay Christian Tato-Baovao Jemy Maradaniel. Betsaka ireo zandary lava eo mpanatanterahana ny asany no ilay asa masina miaro ny vahoaka sy ny fananana ary mitandro ny fandriam-pahalemana sy ny fitandrona ny filaminana izay ananana fahavalo dia nidahalo sy ireo jiolahy. Isan'ny tena mabe zandary Ampernasa maty ihany koa ny resaka alatromby. Miankina manaina araka izany ny asa ary misy matetika ny fifandonana eo amin'ireo dahalo sy ny zandary ka misy ireo zandary no namonoainy.
tao anatin'ny 5 taona sy tapany izay dia zandary 720 no namoiny ainy. Manoloana izany dia tsy namela ireo zanaka zandary la vaom-perinasa ny zandarimariam-pirenena ka nanomboka ny taona 13 no naorina ny akany fitezahana zazakamboty izay ny jeneraly Ravalomanana no isany nanangana izany. Ka ankizy miisa 9 no nanokafana izany tamin'izany izay nahitana ankizy vavy 5 sy ankizy lahy miisa 3. Amin'izao mahatratra 370 ireo zaza tezana eto amin'ity akany ity ka 720 amin'izy ireo ankizy vavy ary ny 70 ankizy lahy izay manodidina ny 9 hatramin'ny 20 taona. Ka ny 9 amin'izy ireo no mpianatra amin'ny ambaratonga fototra, 20 mandraty fianarana eny amin'ny CEG, 430 lycée ary 12 efa eny anivon'ny université. Zao zavatra hitantsika zao dia tsy tongatonga ho azy raha teniko teo fa ngamba raha sitrakareo dia mba anampy, tsy anampy fa anamafy satria izy ny tena nanomboka azy. Zay reto olona zazany tezany daholo ary reharehany ihany koa hoe zany zile zany andro zany izy moa zany fa tsy olona nitezany zany Ravalomanana zany ihany ka mankasitraka eto monsieur le ministre ary tsy mba nanampoa hoe isolo anao sady ary averiko eto le teniko hoe sarotra be ny isolo anao fa azo atao tsara monsieur le ministre, azo atao tsara misolo anao satria ny zavatra nampitainao zay ihany no averina. Nahatsiaro ireo zandary lavo teo am-panatanterahana ny asany ny lehiben'ny gouvernement. Zava-dehibe hoy izy ny fijerena ireo zazakamboty izay mila fanampiana manokana ireo. Nanolotra vola mitentina 5 tapitrisa ariary ho an'ny akany ny lehiben'ny gouvernement. Zanaka ny zandary ary zava-dehibe tokoa ny hijerena manokana ireny zazakamboty ireny satria ireny tokoa no mila fanampiana manokana ary mamonatitra ny fisaorana sy fatelemana andreo matao ministre tamin'ny initiative izay niraisinao tamin'izany fotoana zany tamin'ny tena 2010 moa no voalaza teo ary nietreretina sahady fa ilaina dia ilaina izany fanabeazana ireo zaza lavelan'ireo zandary izay lavo teo amin'ny asa mamandraran'izay. Ny zava-dehibe ao anatin'ny tanjona imbonatsika tiany mahaolona. Zany mahaolona zany dia tsy vita any amin'ny seritra resty fanjakana an-tanana fotsiny fa ny ratsy makiaka rehetrarehetrana dia manana didy sy andraikitra mahakasika an'izany. Ary zany no antony tolavako aty anome voninahitra zany fijerena manokany mahaolona zany eto anivon'ny zandarimariam-pirenena. Fantatra fa adidy resina tsy ny ray mandeha fotsiny zany fa amin'ny andavanandro ny fandraisana raikitra resina roa ary zany rehetratra zany dia isorako sy akasitrako manokana. Hatramin'ny niorenan'ny akany tamin'ny taona 13 dia efa nahatratra 12 ireo zazanobeazina teto. Zazakamboty ny Zandarimary ary misy amin'izy ireo no efa lasa zandary izay misy 12 ary ny 12 tafiditra ary manaraka fiofanana eny Ambositra amin'izao amin'ny andiany fa 7 izao. Ny iray kosa lasa semipi. Ho fankasitrahana ny ezaka nataony teo amin'ny fanatanterahana ny asa izay sahany dia notolorana tamin'ny fomba ofisialy ny medaly ny asa sy ny marim-boninahitra ireo mpiasan'ny Star. Tetsy Anosy no nantontosana ny lanonana ofisialy mifandraika izany amin'izany andeha arahantsika fanadiadiana Lova Ramanantso. Mpiasan'ny Star misa 720 manerana ny Madagasikara noho ny zaraina mari-pakasitrahana sy ny medaly ny asa noho ny fahamendrehana sy ny fisiany finiavana amin'ny fanatanterahana ny asany ka ny 30 amin'izany avy eto Antananarivo. Nitotosaina Tetsy Anosy arak'izany ny fizarana ny medaly ny asa sy ny mari-boninahitra izay ho an'ireo ho mpiasa mendrika. Fantatra ary fa ray nasandratra ho officier de l'ordre national malagasy, 13 chevalier de l'ordre national malagasy, 5 nitolorana ny medaly ny asa volafotsy raha toka 4 kosa nahazo ny medaly ny asa alimo. Isaky ny roa taona misokatra ny fisoratana anarana ao anivon'ny rehetra tsy sakanavaka tsy tara dia ny amin'ity taona ity zao izay rehetrarehetra nisoratra anarana tamin'ny taona 2014 sy 2014 no nomena izay mampakasitrahana izay
ny amena fahasalamana tamin'ny fotoananako dia tsy afahana nanao an'izay zavatra izay zany dia tamin'ity taonjivo afaka natao le izy. Ny critère apetraky ny fanjakana ihany critère ampiasainay ao nivon'ny star mazava loatra hoe tsy maintsy efa niasa tao aminay en CDI sy ny etsetreetsetra fa critère ny fanjakana ihany critère ampiasainay ao star. Izay ny hoe ny tena antony anaovana an'izao cérémonie zao ihany koa zany dia mba ahafahanjareo mafantatra hoe ahafantarana ny zareo ampabe maso eo amin'ny fianakaviana izay nanatrika ihany koa ny fankasitrahan'ny star ny asa sy ny famoizan-tena izay natolotra zareo nandritra izay taona maro rehetrarehetra mifanesy izay dia izay ny tena zana-dehibe ihany koa zany izay fanomezam-boninahitra sy fankasitrahana izay. Nisaotra ireo mpiasa noho ny herim-pony sy ny fahaiza-manao ny tale jeneralin'ny star nandritra izao lanonan'izao na ahafahana nampiroborobo'ny orinasa na dia teo aza ny Covid-19 ireny. Tao anaty lanonam-pianakaviana tanteraka no nizoran'ny lanonam-panolorana tamin'ny ofisialy ny medalin'ny asa sy ny fizarana maro-pakasitra an'ity ho an'ny mpiasan'ny star. Lanonana izay natrehandreo solon-tenam-panjakana maro samihafa. Efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny vanim-potoana mafana isika ankehitriny ho fanamavanana ny olana ateraky ny hafanana sy ho fitsinjovana ireo mpakafy dia nampahafantaran'ny star ny mpanao gazety ny Gino Ice-T. Tato-pavao Lova Ramanantso. Amin'izao toetrandro efa mafana izao dia tena tsara ny hanjifantsika handramantsika ity zava-pisotro vaovao ity satria tena manala hetaheta izy dia azo lazaina ihany koa hoe tsara ho an'ny fahasalamana misy tsisy gazy vokatra natoraly dia vokatra malagasy ihany koa. Araka ny efa niresahantsika volana vitsivitsy lasay tamin'ny fanomorana ofisialy ny marka Gino dia tonga indray ny Gino ST Pesma manatevin-dahana ny vokatra izay ao anatin'ny marka Gino. Dia ny mampiavaka azy kely ity ko vokatra telo izay natolotritsika tamin'ny volana jona lasa teo dia izy tsy misy gazy amin'ny maha ST anazy. Dia efa fantatry ny ataoko hoe efa fantatry ny mpanjifa malagasy sy ny olona eto Antananarivo sy ny manodidina hoe inona ny ST izay dite moa zany fa mampiavaka kely an'ity ST Gino ity dia izy vita avy amin'ny akora natoraly izany hoe dite natoraly no nanaovana anazy dia izy ihany koa ny ST voalohany natao tamin'ny tavoahangy vera izany hoe fonosana ekolojika natao hiarin'ny tontolo iainana amin'izy afaka averina ampiasaina dia efa afaka jifain'ny tsirairay avy ny mpanjifa rehetra eny amin'ny tranombarotra sy ny mpanjinjara rehetra manerana n'Antananarivo sy ny manodidina amin'ny vidiny 2,000 ariary monja ity Gino ST tsiro paiso ity amin'izao fa no any amin'ny faritra dia efa hiparitaka tsy hoela manerana ny nosy indray ny Gino ST. Zay sendriara ny fampalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity isarana hatrany ianao manaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ihany koa ny Charmel Beauté etsy pasapito nanao tontosany taovolo sy ny tarehako androany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray.